Ry havana malala am-pifaliana, azontsika mihaona toy izao hihaino ny Tenin'Andriamanitra indray, handray sakafom-panahy amin'izany ary indrindra hahatonga antsika hahafantatra tokony ho fantatsika amin'ny fiainana toe-panahin'Andriamanitra ny amin'ity anio ity indray. Ho aminareo izay olona voantso, malala ao amin'Andriamanitra Ray sy voatahiry ho an'i Jesoa Kristy, ampitomboina ho anareo anie ny famindram-po sy ny fiadanana ary ny fitiavana. Amen. Alakamisy 14 novambra 2024, ibanjinantsika ny lohahevitra hatrany hoe Hihaino ny toe-panaraka an'Andriamanitra. Andeha ry havana hidera sy hankalaza ame voninahitr' Andriamanitra isika. Ny famindram-pon'i Jehovah no iraiky mandrakizay. Hatramin'ny taranaka fara aman-dimby no ampahafantaran'ny vavako ny fahamarinanao. Fa hoy izaho, Hotovonina mandrakizay ny famindram-po, ny fahamarinanao ampitoerinao any an-danitra. Efa nanao fanekena tamin'ny voafidiko aho, eny, efa nianiana tamin'i Davida mpanompoka aho hoe, Hampitoetra ny taranakao mandrakizay aho, ka hananga seza fiandriananao hatramin'ny taranaka fara aman-dimby. Ary lanitra hidera ny fahagagana ataonao, Jehovah ô, ary ny fahamarinanao koa ao amin'ny fiangonan'ny olo-masina. Amen. Mivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra mpitarika Ianao, ka mahay mampiaiky ny olonao ny famonjena ataonao noho ny herinao, fa Andriamanitra hafa loatra Ianao. Midera sy mankalaza Anaranao masina izahay. Mivavaka Aminao. Tompo ô, manoloana ny fahalemenay izany indrindra dia mangataka famindramponao. Mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Hafao izahay. Fenoy Fanahy Masina izay, anazavanay amin'ny fanambaran'ny Teninao izay hovakiana aminay. Amantaranao ny sitraponao Andriamanitra, ka izanay miaina ny toe-panaraka an'Andriamanitra. Anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay no angatahanay sy anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonaina ho antsika anio ry havana malala dia ho hitantsika ao amin'ny Epistily voalohany nosoratan'i Paoly an'ny Korintiana. Korintiana voalohany toko fahefatra ambin'ny folo ny andininy faharoa ambin'ny folo ka hatramin'ny fahasivy ambin'ny folo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary toy izany ihany koa ianareo, raha fatra-paniry ny zava-panahy, dia izay hampandroso ny fiangonana no tadiavo indrindra. Koa aoka izay miteny amin'ny fiteny tsy fantatra hangataka mba hahay mandika teny koa. Fa raha mivavaka amin'ny fiteny tsy fantatra aho, dia ny fanahiko ihany no mivavaka, fa ny saiko kosa tsy mahavanona. Ahoana ary no izy? Sady hivavaka am-panahy no hivavaka an-tsaina koa aho. Sady hihira am-panahy no hihira an-tsaina koa aho. Fa raha misaotra am-panahy fotsiny ihany ianao, ataon'izay tsy mahay ahoana no hanao Amen raha misaotra ianao? Satria tsy mahalala izay lazainao izy. Fa ianao dia misaotra tsara ihany, nefa ny hafa kosa tsy mba ampandrosoana. Misaotra an'Andriamanitra aho fa miteny amin'ny fiteny tsy fantatra mihoatro ny anareo rehetra aho, nefa raha ao am-piangonana dia aleo manao teny dimy fantatry ny saiko mba ampianariko ny sasany koa, toy izay manao teny iray alina amin'ny fiteny tsy fantatra. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao ny fiadanana. Fiadanana amin'ilay Jesoa Kristy, izay entiny zarainy ho an'izay rehetra mino Azy, izay rehetra manteraka ny didiny. Ianao izany. Mofon'aina vakiana tamintsika teo ka henontsika, Korintiana voalohany toko faha-12, andininy 12 ka hatramin'ny 19. Nosoratam-polan'ny kristiana tao Korinto no eto. Milaza ny amin'izao izay tokony ao anatin'ny olona. Toy ny hoe raha misy fikasana ao anatinao, dia hoy ny voalaza eto amin'ny andininy 12 hoe, Ary toy izany koa, raha fatra-paniry ny zava-panahy, dia izay hampandroso ny fiangonana tadiavo indrindra. Fantaro izay antom-panaovana izany. Izany ry havana. Fantaro izay antom-panaovana izany. Ny famehezam-pahasoavana avy amin'ny Fanahy Masina no azo andikana ny teny hoe zava-panahy eto. Iza moa no tsy maniry hanana izany? Eny, tsy vitsy koa mangataka izany isika. Fa inona no antony angatahantsika izany? Inona no manosika antsika hanao izany? Sao sanatria mba hahazoantsika dera sy laza eo imason'ny olona? Tsarovy fa isika amin'izay ataontsika sy angatahantsika dia tsy antsika fa noho isika novonjen'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Kristy Jesoa. Izany ry havana. Fantaro izay antom-panaovana izany. Fa ny faharoa eto koa dia izao ny hoe izay hampandroso ihany no aoka atao. Izany koa, izay hampandroso ihany no aoka atao. Ny atao hoe fiangonana ry havana dia tsy ny vatan-trano ihany fa izay olona mino rehetra isam-batan'olona ao amin'izany. Koa raha misy fikasana na fanaovana amin'izany ataontsika dia izay hampandroso ny fiangonana amin'ny finoana no aoka ho tadiavina sy katsahantsika ka ananantsika be dia be. Fa voalaza fa zarazaraina ho samihafa ny famehezam-pahasoavana, fa ireny dia natolotra indrindra ho fampandrosoana fa tsy hampiavaka sy reharehantsika izay manana azy. Ry havana malala, raha misy fikasana ao anatinao izay hampandroso ny Fiangonana, tadiavo indrindra. Ary zava-dehibe ny fahafantaranao antom-panaovana izany, ary indrindra ho fampandrosoana ihany koa izay atao manoloana fanompoana an'Andriamanitra. Saino izany ry havana, raiso ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao izay milaza fa raha misy fikasana ao anatin'ny mpino dia tokony ho fantarina ny antom-panaovana izany, ka izay mampandroso ihany no tokony ho tanterahana, tsy maintsy atao. Mivavaka izay ny handravan'i Jesoa ny teti-dratsin'i Satana rehetra hanimbana ny firenena. Mivavaka izay amin'ny mpitondra fanjakana indrindra ireo kristiana ao amin'ny fitondrana. Tompo ô, miraka manokana ny tokantranony aminao izahay, ho tarihinao, ho havaozinao isan'andro, ka Ianao no miara-manapaka sy mandidy anay ary iorenana izany. Eny, hamonjy, hampahery anay amin'ny zavatra rehetra. Tompo ô, teo ireo manaraikitra ny fitsaboana ka nasitrahanao ireo marary mila ny vavakay. Ampirezinao ireo mana-manjo. Hanohanareo marefo zokiolona sy sahirana. Hitahianao ny fihazakazahanay sy ny asanay ary ny fikasanay. Ny fianarana satria ampy mizara ho anay ny fahasoavanao. Tahio ny firenenay ka hiasa mahery ny Fananao Masina ireo tompon'andraikitra rehetra dia ny vahoaka Malagasy. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'ilay Jesoa Kristy ilay Mpanavotra sy Mpamonjy anay. Nampianatra ny koa ny hivavaka manao hoe. Rainay eo izay any an-danitra, Hohamasinina anie ny anaranao, Ho tonga anie ny fanjakanao, Atao anie ny sitraponao, Etsy an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, Ary mamelà ny helokay, Tahaka ny namelanay izay meloka taminay, Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, Fa manafaha anay amin'ny ratsy, Fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ny Tompo fiadanana anie amianareo fiadanana amin'ny zavatra rehetra ho aminao rehetra anie ny Tompo. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.